Ny anarako a, Vololoniaina Lantosoa. Izay izany eto Tsinjoarivo Imanga mipetraka, commune Tsinjoarivo, fokontany Firaisan-tsoa-Imanga, distrika Tsiroamandidy, région Bongolava moa izany. Nisy tombontsoa tokoa izany hatramin'ny nanaovana an'ity tetikasa ity satria tamin'ny voalohany izay dia ny velaran-tany betsaka fa ny vola nampiasaina tsy ampy satria tsy manana omby sy angadin'omby miasa izay. Nefa hatramin'ny nanaovana an'ilay tetikasa niaraka tamin'ny Fihariana dia nitombo ny fambolena vita, ny zavatra vita, ny ny ankizy tsy an'asa koa afaka miasa miaraka aminay, ny vokatra ampy hanaovana tsara ny fivelomana, ampianarana ny ankizy mba misy ihany ny ambim-bava mba rehefa ohatra hoe te hiady mangahazo na hakanana dia mba aty an-tsaha fotsiny dia maka katsaka hanaovana ny fiompiana, ampianarana ny ankizy hanaovana ny adidy maro samihafa izany dia nisy tokoa ny fitomboana niaraka tamin'ilay tetikasa natao tamin'ity taona ity. Nahafantarana an'ilay tetikasa izany dia nisy fotoana izay niara-niasa tamin'ny Agripro teo Ankadinondry Sakay dia nanome anay izy masomboly zezika. Dia nanome vary an-tanety ihany koa nambolena tamin'izany fotoana izany. Dia nitohy ny, nitohy foana izany ny fiaraha-miasa, nitohy taty aoriana. Dia anisan'ny nitondra vokatra izay nankany Ankadinondry, nitondra masomboly namidy teny amin-dry zareo. Dia nitohy foana ny fiaraha-miasa hatramin'izay. Dia teo ny tapa-kevitra hoe nareo afaka manao fiaraha-miasa amin'ny fihariana satria hita tokoa hoe Tena tianareo le mamboly a, nareo manana velaran-tany be dia be, dia tapa-kevitra izay, nidinidinika dia nijerena teo izany ny tahan'ny zanabolan'ny fihariana dia cinq à neuf pour cent pa isan-taona izany, dia hitanay izany hoe mora kokoa nenazy ny zanabola noho ny ireo banky rehetra eto amintsika izany eto Antsioromandidy, dia izay no nahatapa-kevitra anay hiara-hiasa amin'ny fihariana izany. Eto aho izany dia manao fanentanana ho antsika eto amin'ny faritr'i Bongolava. Afaka isika izany manantona ny chambre de commerce eo Tsiromandidy fa vonona mandray antsika foana ry zareo, maka ny andinindininy dia afaka manatitra ny dossier tsika dia afaka fotoana fohy dia mivaly ny fangatahana. Tsy misy zavatra hoe atahorana fa tsika zany amin'ny maha tantsaha antsika dia mila fanampiana amin'ny resaka ara-bola dia vonona ry zareo hanampy antsika amin'ny resaka ohatr'izay zany. Eto izany izay tantsaha dia misaotra ny projet fihariana eto Tsiroamandidy izay manampy anay tantsaha tokoa amin'ny lafiny ara-bola moa izany. Dia isaorana koa ny teknisiana izay tena mijery ifotony ny zava-misy aty ambanivohitra aty an-tsaha misy anay izany. Dia tsy adino indrindra indrindra koa ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny filoha Andry Nirina Rajoelina manome ny tetikasa misy aty amin'ny faritr'i Bongolava satria anisan'ny tena manampy anay bebe be dia be tokoa ny projet fihariana.